Du, guda, du, guda, guda, du, guda, du, guda, guda, du, guda, du, guda, du, guda, du, guda, du, guda, guda, du, guda, du, guda, guda, du, guda, du, guda, du, guda. Ny voalohan-teniko aloha dia fisaorana manokana Andriamatoa Filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara, Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina, noho ny fitokisana lehibe napetrany tamiko tamin'ny nanendreny ahy hitantana ny Minisiteran'ny Fitantanam-bola sy ny Tetibola. Fitiavan-tanindrazana no nanosika ahy hiverina eto Madagasikara raha nangatahan'ny Filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara hitantana ny Minisiteran'ny Fitantanam-bola sy ny Tetibola. Ary ny tanjoko dia ny hahatonga ny Nosintsika ho toy ireny tany mandroso rehetra ireny satria azo atao tsara izany noho izy manankarena. Mila fiaraha-mientana sy fiaraha-miasa amin-kitsim-po anefa izany. Tsy mora tamiko ny nanatanteraka ny andraikitra araka ireo soatoavina izay vao notanisaiko taminareo teo, noho ny tsy fahampian'ny tosika ahafahana miroso lalina amin'ireo fanavaozana maro samihafa tokony ho atao. Teo koa ny tsy fitoviam-pijery na ny fomba fiasa tsy mitovy. Tsy fombako ny ahy ny manomboka asa ka mijanona tenatenany, indrindra indrindra eo amin'ny dingana efa misy antsika amin'izao fotoana izao, fa ny ahy efa nekeko ho atao dia ataoko, saingy tsy feno ny fepetra ahafahako manohy am-pahombiazana ny fanavaozana rehetra mbola miandry. Koa noho ireo antony rehetra voalazako teo ambony ireo dia natolotra an'Andriamatoa Filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara tamin'ny zoma 14 jolay lasa teo 2017 ny fametraham-pialako tsy ho minisitry ny fitantanam-bola sy ny tetibola intsony. Hamaranako ny teniko dia tsy haiko ny tsy hisaotra eram-po eran-tsaina ireo namana rehetra sy ny mpiara-miasa rehetra izay isan'ny angady nananana sy vy nahitana ireo fahombiazana rehetra notanisaiko tery aloha. Singaniko manokana amin'ireny ny ekipa ekonomika sy ny mpiara-miasa taminy rehetra sy ny mpiara-miasa aminy rehetra. Eo ihany koa ny mpiasa sy ny mpiara-miasa rehetra tamiko na teo anivon'ny minisiteran'ny fitantanam-bola sy ny tetibola izany izay avoitrako manokana na ireo rehetra ivelan'ny minisitera. Lavitra sady sarotra ny lalana naleha vao tonga amin'izao dingana sy toerana misy antsika izao isika. Koa dia manaiky antsika namana sy mpiara-miasa rehetra ny tenako hiaro ireo ezaka efa vita ary hanohy ny fanavaozana efa natomboka. Mila velona anie Madagasikara tanindrazantsika. Mankasitraka tompokovavy, mankatelina tompolahy. Du, guda, du, guda, guda, du, guda, du, guda, guda, du, guda, du, guda.